Salamo faha-34. Fisaorana sy anatra nataon'izay efa novonjena tamin'ny fahoriana nanjo azy. Nataon'i Davida tamin'izy nody adala teo anatrehan'i Abimeleka, dia noroahany ka lasa nandeha. Hisaotra an'i Jehovah lalandava aho. Ho eo am-bavako mandrakariva ny fiderana azy. Jehovah no reharehan'ny fanahiko. Hahare izany ny mpandefitra ka ho faly. Miaraha mankalaza an'i Jehovah amiko, ary aoka hiara-manandratra ny anarany isika. Mitady an'i Jehovah aho, dia mamaly ahy izy, ka manafaka ahy amin'ny tahotro rehetra. Mijery azy ireo ka miramirana, sady tsy mangahiahy ny tavany. Ity olo-mahantra ity niantso, dia nihaino Jehovah, ka namonjy azy tamin'ny fahoriany rehetra. Ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy, ka mamonjy azy. Andramo ka izahao fa tsara Jehovah, sambatra izay mialoka aminy. Matahora an'i Jehovah ianareo olony masina, fa tsy hanan-java-mahory izay matahotra azy. Na dia ny liona tanora aza tsy ampy hanina ka noana, fa izay mitady an'i Jehovah kosa dia tsy ho orin-java-tsoa akory. Avia anaka, mihainoa ahy. Ny fahatahorana an'i Jehovah no ampianariko anareo. Na iza na iza ianao no maniry fiainana ka tia andro maro ahitana ny soa, dia arovy ny lelanao amin'ny ratsy ary ny molotrao mba tsy hiteny fitaka. Halaviro ny ratsy ka manaova ny soa. Mitadiava fihavanana ka araho izany. Ny mason'i Jehovah dia mitsinjo ny marina, ary ny sofiny mihaino ny fitarainany. Ny tavan'i Jehovah tezitra amin'ny mpanao ratsy kosa, mba ho fongorany tsy eo amin'ny tany ny fahatsiarovana azy. Mitaraina ny marina, ary ny mihaino azy Jehovah ka mamonjy azy amin'ny fahoriany rehetra. Akaikin'izay manana fo mangorakoraka Jehovah, ary mamonjy izay torotoro fanahy. Maro ny fahorian'ny marina, nefa Jehovah manafaka azy amin'izany rehetra izany. Miaro ny taolany rehetra izy. Tsy ho tapaka ireny na dia iray akory aza. Hahafaty ny ratsy fanahy ny fahoriana, ary ny mankahala ny olo-marina hohelohina. Fa Jehovah manavotra ny fanahin'ny mpanompony, ka tsy mba hisy hohelohina izay rehetra mialoka aminy.